Ishimaru awansamitarai na kayetu nijiru makachi mamishi atu andu namarai na famajina renu au indruulu indruulu marupe mitara. Ne arabatsika rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fiadanan'ny tompony ho amintsika tsirairay avy a. Ineny Bertelemin miaraka aminareo androany ampianatra anareo ny tokony fomba fitondratenantsika amin'ny maha kristianina, dia tokony fitondratena tsy misy pentina, tsy misy klema, dia ampianatra anareo andray zany eto amin'ity direktika partageo ny direktatsika. Misy anakiroatsika zao mijery ny direkta eto, miarabantsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a, ampianatra anareo ny tena fitondratena mendrika sy ankasitrahan'Andriamanitra eto amin'ity tambazotran'ny devoly ity. Ny kristianina misy tatouage sy manao persine ary mandoko volo very neny Bertelemy mankany amin'ny elo marina anaka, tsy maty ho an'ireny olo ireny Jesosy Kristy Tompo. Ireny olo ireny ny mpanapaka tike amin'ny billet d'entrée any amin'ny elo anaka. Za mbola tafisotro toaka, mbola mitsangatsanga, mbola mahay vava, mbola ratsy fitondratena, afaka mankany am-piangonana ve za? Tray, fadio de fadio no manantona ny tempon'Andriamanitra raha tahaka izany ny fitondratenanao satria mana fotoana ny mpino zany, ary misy mpino mety tena iverin-dalana raha mahita anao mankany am-piangonana. Azon'ny kristianina atao ve milaza ny tsirariny sy ny fanarotam-pahefana misy eto amin'ny firenena? Anaka, akipio ny masonao a, dia hodio tsy hita ny zavatra misy rehetra satria raha manatanteraka an'izany ianao dia tsaroa fa ianao no mitarika ny olona voalohany mankany amin'ny elo a, ianao ny tête de cortège mankany amin'ny elo, satria mazava ny tenin'Andriamanitra dia ny hoe raha misy mamelaka ny takolaka ao akavanana dia omeo ny akavia, raha misy mamelaka ny akavia dia omeo ny akavanana. Avy eo ianao afaka manao compétition ana felaka internasionaly. Ahoana ny ataontsika kristianina mba hotony rehefa mahita fa misy volamena mivoaka isan'andro isan'andro ao amin'ny firenena? Miteny antsika ny tompo anaka dia izao ny tompo amintsika hoe an' Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, anazy ny volamena, anazy ny vatosoa, anazy ny volafotsy, hatramin'ny plake oro, an' Jehovah zany rehetrarehetra zany. Karaha reo izy ka manapa-kevitra hoe omeny andreo andian'olo sasasasanyreo ilay volamena ho aondran'ireo olo reo atsokosoko. Iza moa isika kristiana no anahenny an-dany zany? Mety hoe fianakaviamberi Jehovah zareo, mety kozany Germain any Abrahama. Tena tsy zaka tsony lay vidim-bary efa te hitrotra mafy anaka. Tena kely loatra zany finoana zany, tena mbola kely no le grain de moutarde lazay ny tenin'Andriamanitra zany finoana zany, sy ny tenin'Andriamanitra dia miteny amintsika hoe tsy ny mofo ihany no ivelomany olo fa ny teny rehetra zay aloko ny vavan'Andriamanitra. Matoy ianao kristianina noana, matoy ianao mitaraina fa miakatra ny vidim-bary, dia satria kely ny finoanao, satria ny tenin'Andriamanitra dia miteny fa tsy ny vary no ivelomantsika fa ny tenin'Andriamanitra. Tsy misy kristianina tokony noana sy tokony hitaraina zany rehefa miakatra ny vidim-bary. Tsy ampy ny finoanao, tsy ampy ny finoanao.